Hilitsy amin'ity andininy fahatelo indray tika. Mbola tiako ny magnentagna antika satria zao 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 tanora, tanora raho zao, tanora, tanora i Androy. Ka tiako ty hagnentagna ty fikambanan'ny tanora i Androy jiaby manerana Madagasikara, magnerana i Androy. Magnentagna anareo aby, anareo tanora, tanora aby, tanora namako amin'ny faritry Androy toy, hitsangagna tika. Andao tika hitsangagna hanohagna ty kandida ty Jesosy ty, Tatandraza i Marc Tatandraza io. Anaka boaka amantika toy io, tohanontika, antika tanora. Satria ty ho avintika tanora mihitsy anie ty tsinjovigna io. Hahasoa, hahasoa antika mihitsy ty fanjakam-pisorogna haory ty. Io fanjakam-pisorogna haory Marc Tatandraza io, hahasoa antika. Hitsinjovagna ty ho avintika tanora. Itika tanora anie le tena potiky avenir hatramizay io e. Potiky ty avenir antika tandroy. Itsika tanora, potika. Tika mianatsy zao, mianatsy, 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 afaka baka miaraka amby, miaraka agnomby, za ty raha ataontika, mitari-poso, manao gardien. De tsy mba ma, tsy, tsy marary ve fo, ty fo mahita, mahita izay? Anao nandany vola aman-karena fanagnan'ity ray aman-drenintika lany tamy collage tika tagny, niafarantika nanao gardien tika, niafarantika ny nitari-poso, izany niafarantika. Ka ity fanjakam-pisorogna hoenty i Tatandraza toy, io ty hagnavotagna antsika, io ty hitsinjovagna ty hoavintika, hoavintika tanora. Ka magnentagna antika tanora haritry Androy iaby, andao tika ro lahy e, andao tika hitsangana hanoaka ty kandida ty. Ko magnaratsy tika. Antsika tanora i Androy ato am Facebook ato, aza mitsangagna fahavalo, aza mitsangagna magnaraty, miombon-kevitra am ndaty fa ndaty fa voky rey. Ireo anie voky mahatonga ireo magnaraty ty raha toy io. Fa io tsindroantika madiniky, hitsinjovagna antika mijaly, hitsinjovagna antika voahilikiliky, voatsindry hazo legna ty fanjakam-pisorogna toy. Ko miombon-kevitra amin-jareo tika. Hoe magnaratsy iareo de hagnaratsy koa tika de ah iha koa he tatandraza, mivolambola avao ka iha tatandraza, iha koa he manao remboraky. Ko manao izao tika fa tohagno tika na amin'ny resaky hevitsy ato amin'ny facebook ato, andao tika hanohagna azy, na amin'ny resaky fitaovagna na i na ino ty raha afaka anohanao azy, andao tika hanohagna azy, na amin'ny resaka na amin'ny resaky commentaire zay, andao tika hanohagna io candidat vaovao io, candidat-n'i Jesosy io, andao tika hitsangagna, hiray saigna tika tanora aby hanohagna io candidat-n'i Jesosy io. Ka izay moa ty andininy fahatelo teo fa magnaraka tika mbo handeha hagnaraka andininy fahaefatsy zany de misaotra antika agnaby nagnaraka ity, misaotra tompoko.